Mampa-nerveux za mahita mentalité comme ça en fait. Fa misy atsika magnano toetro koa fa nataony Zagnahary ampily place tsara hely, commence mangala helatra, commence tia agnambanimbany olo, commence tia hagnano hoe za ty e amy fiainana ty. Publication hely hitako ny elakelagna, franchement zegny, j'ai envie de parler, ouais, j'ai envie de parler. Et puis nisy publication nataoko maraindraigny za nivolagna fa nagnino mankamaroazanareo manambady vazaha ty. Volaniko koa fa nanambady vazaha, tia hagnano vazaha, nandilitra reo vazaha io. Même volaniko, pour écrire bonjour même vous connaissez pas, et puis la plupart de vous veut se comporter comme si vous êtes les vraies Françaises. Ça aussi, c'est des choses vraiment très courantes zegny amy fiainana ty. C'est bien aussi qu'on en parle parce que il est temps que mba miova zegny toetraignanareo zegny ndraikindraiky. Ho hain'izay magnano izy azo ndraiky, tsy viavy jiaby manambady vazaha io ke hoe trop ngengeny en fait. Fa iana zegny manambady vazaha, ça y est, voilà, je suis là, za zegny vazaha mandilitra vazaha, je fais comme je veux. Vous êtes trop trop, voilà, vous êtes, je sais pas, dans votre monde en fait. Donc là, j'ai envie de parler parce que mara tiako apita afitra ny an'ity. Bonjour, bonjour anareo jiaby. Ke za zegny voalohany indrindra mialatsiny za fa hagnano teny gasy za parce que koragna ty tiako avy amitsika tsika gasy zegny andifasako koragna ty fa tsy amindreo vazaha aby io. Voalohany indrindra ampodiko ndraiky mentalité tsika ty misy tsy manjary. Za nisy vidéo ny viavy zay mivolagna hoe: "Si tu es ma servante, même si tu dois nettoyer mon slip." Non, mais franchement, mais vous êtes malade ou quoi? C'est pas que nianty Zagnahary magnamianareo chance comme quoi anareo misy moyen, nanambady olo nisinisy raha, hoe nandeha nipetraka en Afrique oa nandeha nipetraka Madagascar par exemple, ke anareo zegny andeha exploiter les servantes. Déjà maro zegny ka io zegny mandalo amitsika agny, tiako ampody hely zegny sujet io. Maro anareo zegny boka aty, ho an'izay magnano izy, encore une fois, anareo boka aty, nareo manambady boka aty, hoe vadinareo soit disant à la retraite, bref, tout ce que vous voulez, soit anareo mandeha vacances pour quelques mois de vos vacances à Madagascar, anareo mangala servante, anareo zegny servante-nareo zegny ampiasanareo zegny manjary vraiment votre esclave, jusqu'à slipo sikininareo, jusqu'à slipo sikininareo amiagna ampiasa manasa izy. Mais vous êtes malade, je suis désolée, za tsy d'accord amizay. Oh, parce que c'est normal, tu es ma servante, c'est je paye pour que tu nettoies. Si je, non, non, tsy malala fomba zegny aminaka, tsy fahalalam-pomba parce que anao gasy karaha izy. Marigny ne zany mahatsapa fa hoe amy fiainana zo ty zegny ndraikindraiky misy olo tafiboaka amy fiainana anany manjary karaha verijery. Misy olo hitako ndraikindraiky izy namiany Zagnahary chance hely mivoatra amy fiainana anany izy karaha fa olo tsy mandia tany. Isaorako Zagnahary ndraiky za tsy mahazo mentalité io amy fiainana anaka zo, tsy nahazoko, isaorako Zagnahary. Fa maro zegny atsika gasy, peu importe volako zegny, fa misy atsika magnano toetro koa fa nataony Zagnahary ampily place tsara hely, commence mangala helatra karaha fa titiligna aby, karaha fa tianjary vorogno, commence tia agnambanimbany olo, commence tia hagnano hoe za ty e amy fiainana ty donia ty malanitra nefako aby konkonko la table anaka. Donia ty malamitra, malamitra donia ty, tegna malamitra. Tsy haitsika amina mare tsao, amina mare olo ampiasanareo ao araiky hoe traitenareo n'importe comment io mbola ilainareo koa fiainagnanareo amina mare ay io boka tsy haitsika raha mety andalo amina mare izy io ne matetiky, izy io ne matetiky ne. C'est qui encore qui est venu ici là pour bloquer? Misy ne zo matetika amy fiainana ty volaniko aminareo zegny, mettez le cœur io fo koa tapaka teo, je comprends pas. Misy ne zo matetiky volaniko aminareo zegny, fiainana ty le olo fa nataonao tsy nijiriagna tamy dadikidadiagna tagny igny izy igny mbola andeha tsakarainao koa amy répertoire anao ao koa amina mare katrakatra aia mazigny e, azovy ma izy agnatin'ny répertoire ty e. Amina maray mbala tsakaregna koa i olo igny koa. Aia ma olo olo igny nefa olo io fa tsy nikoragnanao dadikidadiagna des années en année. Bonjour tout le monde, bonjour nareo navy tafara. Désolé fa za karaha totoazon'ny sera. Désolé fa climat ty niova. Ah, raha zay tsy takina misy olo fa tsy koragnanao igny. Des années en année dans ta vie, tu parles plus avec la personne. Tu sais même pas amina maray Zagnahary mamody vavanao, anao mbala andeha tsiakariky olo igny. Amaray mbala tsiakarenao koa i olo igny. Raha zay raha tsy hainareo fa donia ty malanitra ry havako aby. Tsy midika anao jour ty na mihaino Zagnahary chance ela anao nanambady amba vazivazaha ry abako anie za magnambara anareo anie zo anie raha question de gout fony e. Anao na manambady vazaha anao na manambady chinois anao na manambady africain anao, c'est question de gout. Les goûts et les couleurs, ça se discute pas. Mais c'est pas une raison ndesinao andeha agnambanimbany olo anao mandeha Madagascar, maro anareo magnano mentalité io. Koa fa avy à Madagascar agny jusqu'à siliponareo, silipo boaka amy ranareo ao igny, hamiagna olo igny ary andeha sasagna parce que c'est la servante. Parce que c'est voilà, c'est elle qui doit tout faire. Je suis désolé. Aza adigna fa aloha nanao tafitsaka nandeha andafy igny, anao ta Madagascar tao ny egny. Tao anao nahita jalin'i Madagascar ke ndraiky karakôry. He anao tsara be kiny fa fijaliagna mahatonga olo mandeha mantrentreky mitady asa, mitady bricole, mandeha manasa lamban'olo, mandeha mandoky hanignin'olo, mandeha magnano course-n'olo a bazary io, jaly avian'ny zo. Fa tsy olo jiaby na avy amy donia ty namian'i Zagnahary potraka miliara toeny non. Koa mbola tsy azonareo demerde anareo fa teny gasy zegny tsisy nataoko anglais ty, tsisy nataoko teny vazaha izy ty. Mampahinihiny, mampa nerveux za mahita mentalité comme ça en fait. Maro zegny anareo ndraikindraiky ho an'izay magnano izy, anareo misy magnano toetra io koa fa mandeha Madagasikara ndraiky vadinareo. Ha? Tegna hoe grave ino mahatonga anareo magnano karaha io, za tsy mahay en fait. Anareo na mila mangala mpiasa zegny choix nareo mais aza ampanasagna mpiasa anareo raha agnatin'ny sikininareo. Raha agnatin'ny raha tany raha sikininareo ambaninareo ao aza ampanasagna olo. Anareo tompony manasa izy. Firy message avy aminakahy ty maiala mba ampodiana kony e resaka domination ty amin'ny le fait de la pauvreté ty. Hein? Izy na izy tsy ho lava naka zay boka sujet naka boka olo boaka andafy. Za tsy mivolagna olo Madagascar fa ny boaka andafy mandeha agny maro magnano toetra zegny, zegny sujet naka niany ty. Izy koa misy ny magnano zegny a Madagascar agny avia koa reo mitandregny. Voilà, point barre. Sujet naka anareo na tsy azo bala perdu eto koa fa faites attention aux commentaires hein. Voilà, parce que maintenant moi je rigole plus hein. Voilà, pardon. Ke karakara zegny koragnanakà ke lelely mbola ty zegny mandeha agny ny volaniko zegny. Maro magnano zo, mayala e, maro raha hitanay aty ato ô, mba ampodiana ndraiky ataova vidéo raha zay fa za na injato hivolagna zegny amy réseaux sociaux ty, io tsy magnova jery. Io baka avian'olo ndraikindraiky ireo koa fa nampaningany Zagnahary hely vintagnandreo fiaignanandreo. Ireo koa fa nagnano farany hoe nendinenditry, oh naka tsy kilakila olo atao bonjour, oh tsy kilakila olo koragnagna fa mbilamiko haigny olo karaha regny. Igny sarotry voanao mentalité ireo olo koa fa nagnano karaha zegny. Sarotry voagna zegny aminakahy ry havako aby. Voilà, au contraire, antegna koa olo navy tagnatin'ny jaly zegny. Anao namezan'i Zagnahary chance nitafiboaka ela amin'ny fiaignananao. Au contraire, anao tokony hoe mi-garder hoe maha anao zegny anao amin'ny fiaignananao. Tsy tokony hampiova anao zegny le raha satria tsapanao fa anao mba olo navy nijaly taloha e. Hein? Tokony hoe tsapanao fa za ty olo navy nijaly tamin'ny fiaignananakahy, tsy tokony za zao nameny Zagnahary chance nanagna raha maro amin'ny fiaignananakahy, nameny Zagnahary anjara za nisy vola be, ke za zao ty indesiko andeha hagnano la loi du plus fort, za zao nanambady vazaha andeha andesiko hirabe olo. Vazaha mahino? Hein? Maro koa ny olo manambady vazaha andafy eto reo tsy reo mijaly e. Taloha boka nareo vao fa oh olo manambady africain fo maty mijaly amy donia ty. Maro olo manambady. Manambady vazaha eto mitseky. Maro message avy aminakahy aty fa tsy voakonty. Comptendreo lehilahy raha agnatin'ny frigo. Mahazo mihina maraindraigny, tsy mahazo mihina hariva. Yaourt hohanigny maraindraigny, tsy mahazo mihina. Ino fiaignana kara? Na za nanambady africain fo tsary na voasazy nagnano karaha zay tamin'ny fiaignananakahy. Ah? Na za nanambady africain fo tsary na voasazy karaha zay ke za mihina yaourt maraindray, tsy mahazo mihina hariva. Nefa ndraiky tamin'ny fiaignana taloha, ha, lehilahy africain tsy sérieux. Oh, lehilahy africain. Maro zao ty lehilahy vazaha koa e. Tsy rikirikiagnina koa. Mba misy toetry. Mampijaly. Koa message ny viavy gasy avy aminakahy aty, maro volaniko aminareo zegny. Mitaregny. Manambady agnatin'ny tragno araiky ao. Tsisy participation. Samby olo magnano course ny anigninany. Nefa olo fivadianao, tragno araiky ao. Samby magnano course ny anigninany, atokana agnatin'ny frigo-ny araiky ry misy agnaranany, araiky aty misy agnarany. Ino varany vadiagna karaha zegny? Tsy midika ke olo manambady vazaha andafy eto ke egal sambatra. Maro olo manambady vazaha eto mitseky agnatin'ny tokantragno. Mijaly agnatin'ny tokantragno. Ireo tsy tia raharaha la famille nao Madagascar zegny kamarozany. Anao koa mitretre problème la famille nao Madagascar amindreo reo karaha tsy eo. Tsy mba hainao baka olo joby karaha anao mi-comprendre fa ah, marigny e za ia mahatsapa fa za ty koa mbola misy la famille à Madagascar, eo ty en Afrique, za mi-comprendre, c'est normal. Fa ndraikindraiky anao mikoragna zegny amy vadinao vazaha izy mizaha anao magnano karaha ah, d'accord. Aider ta famille fa aider ta famille fa c'est pas moi qui va aider ta famille eh. Nefa ndraiky misy ndraiky, za tsy volagna avy lehilahy vazaha jiaby tsy manjary, misy ndraiky matsapa hoe ah, to hely petit argent aloha ampia amy la famille nao. Hein? Fa maro message mayala e za ty ato nahazo vazaha, oh Zagnahary e. Oh Zagnahary e, mihina maraindraigny compteny, milany raha raika ry anao manihina ty hoe mandeha miseky zay chronométré, azovy lehilahy andeha chronométré za miseky azovy. Tsy lehilahy misy mahamay. Anao tsy vangako tomboko andro anao miala milavaka tragnonaka anao. Ah? Na anao tompin-tragno anao vangako tomboko andro fa anao miala. Anao voly fo anao. Ah? Aia ke nintsy jiaby io ke. Anao zao ndeha hiseky chronométrena. Allez 10 minutes, azovy viavy mavita miseky. Na za 10 minutes zay tsy mampy za miseky. Tsy mampy za 10 minutes zay za miseky amy tany misy za ty. Parce que za tiako raha jiaby madio, parapampa jiaby madio, za tiako misy tranquillement. Anareo chronométré olo katakata allô mandeha miseka anao fa tsy mila midépasse zegny hoe. Tsy mila midépasse zegny hoe. Abako anao misy olo hitako ato hoe magnaraka za fa navy aminakahy sujet nao, dossier nao. Anareo boka magnano mahay misy dossier n'olo a anareo volako zegny zay ny magnano izy. Fa za mba misy dossier nao koa, ma chérie. Anao ry hoe hitako anao mizahazaha io. Za tsy nagnampy io fa anao io misy mentalité comme ça ela jiaby fitsidihanao page nakahy ty ela jiaby. Ha! Ma chérie, za zao naregny raha jiaby mentalité ataonao na za vraiment tsy nampoiziko, za lany fagnahy. Kaiky anareo misy karaha io. Misy karaha io zegny nareo koa fa nanambady vazaha zegny amy fiaignananareo zegny, anareo zegny hoe fa tsy hoe anareo fa tsy gasy. Nefa ndraiky amy carte d'identité ao département 99 toujours, ça va pas changer. Zegny matetiky ampodiko aminareo eto, mba magnampodiana saigna antsika gasy ty. Magnampodiana saigny. Fa zo tsy viavy jiaby manambady vazaha hitanareo ke mahatsiaro sambatra zegny. Zegny aviany maro, maro ambarako anareo zegny viavy mivolagna aminakahy, mayala za nangaty za io nisaraka amy vadiko ato zay divorcé, za andeha za lehilahy gasy mba essayena. C'est normal. Anao na nanambady vazaha tena anao jaly fo raha nahazoanao tary. Tsy hain-tegna fo, tsy ao fo chance ny naman-tegna, izy nanambady gasy ary mety ho sambatra izy. Fa izy io tsy viavy jiaby hitanareo manambady vazaha ke sambatra. Tsy jiaby. Ao ny mahazo tihitihy rehetra maraindraigny. Dila raha tsy tiako baka lehilahy andeha nitihy za. Anao tsy afaka agnatin'ny tragno anao. Ah, anao leranao mitady za agnaby fandregna ary hainao mama mitsakaraka za après za andeha titihinao matin, midi et soir. Ça va chauffer de. Ça va chauffer, maman. Ça va chauffer. Est-ce qu'on peut se foutre de la gueule des gens comme ça? Ah, donc, retournez un peu vos cerveaux là. Remettez-les en place. Fa maro namatsika eto andafy eto manambady vazaha ireo tsy sambatra. Maro témoignage avy aminakahy reo mitseky. Na un franc, misy viavy araiky zay vao aminakahy na 1 euro tsy tindriny vazaha io aminazy amy lavaka tragnondreo. Ireo miaraka mandeha magnano course, volany viavy io amy magasin manque 1 euro igny tsy ampian'ny lehilahy igny, nefa soi-disant mari et femme. Ça, c'est quoi ça? Anareo boka voa fa hoe mais Mayala, de toute façon boka anao tsy raha hoe anao tsy raha exemple mety alaigna vady parce que anao misy caractère. Za ma mosary han na za hitanareo koa za koa tsy mitsakaraka lehilahy fa lehilahy mitsakaraka za e, tsy mipoera fa c'est la vérité. Abako za tsy navoaka za ty mitady fa nehanehandreo fo tsara batika boka agny mandeha mitady za ty a zeny raha tsy azonareo. Abako za ndray tsara nivolagna taminareo ke za mitady lehilahy vazaha non fa après je regarde. Attends, Aiden, je sais pas comment faire ça. Nayanka, regarde son truc, s'il te plaît. Après je viens. Ferme la poste, s'il te plaît. Nayanka. Salut Salma, ça va? Regarde son truc là. Je sais pas comment vous avez enlevé les jouets là. Non, mais vraiment, je suis désolée. Ouais, mais Mayala, t'es comme ci, t'es comme ça, t'es comme ça. Non, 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 non. Des fois, là, il faut avoir les principes dans la vie. C'est tout. Za tsy voa ke, ouais, za mamforcer, ro mitsakaraka ro boka mitsabala boka agny, karaha loko mamo igny ro mivandravandra amy page-ntegna ty, mandeha mila antegna. Ia? Après amindray zavandreo fa anao tsy matindreo amy domination. Ankamaroazany baka zegny. Nandeha ny test za teto, zavandreo fa za tsy matindreo lolo za amy message naka, dinidinasako volagna koa fa tsy matavy de mibarake agny. Akôry ke, tsy mangala olon-draha. Za mamosary. Za zao fizahavanareo za zao ty ke hoe viavy tsy tokony tsy ahita lehilahy. Fiainana anakahy jiaby tsy raha fa boakiko amy Facebook ty vita igny. Nagnaboaka za igny tsy nanjary baka igny nefa. Fa tsy za zo hoe ke na za zo ty misy pain grillé naka, pain grillé naka là, je vais pas montrer ici. C'est fini, je montre plus mon chocolaté. Voilà, mais c'est pas parce que je montre pas que moi y a pas. Est-ce que vous me connaissez même? Maman, pardon. Azoboka ndraikindraiky e raha tegna hitako amy réseaux sociaux ty vadiagna koa boakanao eto des fois e tellement masomena igny ndraiky nanazonazoko leçon raiky tellement masomena des fois papapapapa nefa tsisy raha pare zay volako aminareo i viavy io rô mandeha course na 1 euro tsy ampy amy volany viavy igny tsy amian'ny lehilahy aza la 1 euro tsy ampy amy course vadinao. Iro amin'io sa agnaty frigo raiky ao samby séparegna ty coursenao, ty coursenaka, ty coursenao ino vadiagna ambaranareo za edy ino vadiagna karaha zegny. Anareo ndraiky nahita africain olo jiaby nandeha nagnano vadiagna karaha zegny entre olo jiaby anareo ndraiky nahita nareo tsy mahita, vraiment tsy mahita nareo, tsy mahita. Oui, demande à Nayonka, s'il te plaît. Tia quoi? Non, mais c'est vrai, marina raha volaniko aminareo zegny. Izy io, anareo koa boka raha tegna hitako aminareo agny a Madagasikara agny, mora ribribegna. Misy anareo mahita namanareo boka aty avec les sacs Louis Vuitton, avec, ouais, volokoragnanaka any tsy raha tianareo fa bon, c'est pas grave. Voilà, raha koa boka hoe volagna marimarigny ndraikindraiky, direct olo zegny atakegna, olo zegny hoe atao fa jalouse ty tsy jalouse fiaignananareo. Io samby olo amy chance-nany amy donia ty. Fa des fois koa raha ataonareo zegny trop exagéré en fait. Misy olo hitanao azy mandeha Madagasikara ndraiky sac Louis Vuitton nany ndraiky vazaha nany ary gauche droite patati patata. Olo igny mefa ha viavy agny doko tsy miasa e, viavy agny miadina fo. Maro e manambady vazaha eto vadindreo ka mivolagna amindreo e anao miasa e za ty tsy antoko anao isaka teteky. Maro viavy manambady vazaha vadindreo mivolagna anao mitsefa mandeha miasa. Nefa ndraiky amy côté africain ndraiky ro arabo aby io mbola misy mivolagna fa za mipréfère vadiko mipetraka an-tragno mikarakara zanakanay. Nefa ndraiky maro vazaha mivolagna amy vadindreo e ndao anao miasa e ndao anao miasa. Anao za tsy mila anao mipetraka karaha koa tsy zegny, anao tsy sikiny, anao tsy zegny hoe. Navy nisy viavy zany volagna taminaka, tsy mety adiako jusqu'à niany. Mayala izy. Zaho izy nisy lehilahy zay nagnafitra za baka Madagasikara izy, za navy eto volagniny. Izy mivolagna aminaka: "Indesa lambanao jiaby anagnanao Madagasikara igny. Fa magnamboara saigny lehilahy ka fa nivolagna zegny. Ah? Fa magnamboara saigny anao." Izy mivolagna fa indesa lambanao jiaby anagnanao agny. Coucou, coucou anareo jiaby e, Nathalie Gabi, bonjour. Natalina, voilà. Ha! Volagniny viavy ty za igny nitondra valizy jiaby igny feno lambanaka taty igny nindesigny navy taty marigny. Tsy nividy lamba lehilahy ty, za magnambaranareo lehilahy vazaha ty tsy nividy lamba. Tsy nividy. Ya, fôtony izy voa indesa lambanao baka, heureusement izy navy teto andra ha mbola nafana. Fa nidriky andra nanintsy, za magnambaranareo zegny. I viavy ty nandeha nangalany pily, tsy haiko occasion, tsy haiko taia tagny na lelaigna tsy haiko amin'olo hainy zegny nisy nagnamia pily i kikitry misy rô io makikitry mama. Maro amintsika baka mahita olo amin'ny réseaux sociaux direct fa magniry ndraikindraiky tsy hainareo jaliny viavy igny izy na manambady olo boaka andafy igny ary na manambady vazaha, fôtony sambatra olo manambady vazaha bo sambatra e ho anareo tsy mahebaka. Fa koa témoignage avy aminaka aty, nisy araiky nivolagna za miseko izy mbola chronométrena teo za harivany e, karakory ataoko anambady lehilahy ha anao zo ty vadiko an-tragno, za andeha iseky ha anao andeha chronométrer rano iseko parce que l'eau chaude, c'est cher. Oh kounya mama, oh voilà, moi maintenant j'insulte en martiniquais, eh. N'oubliez pas, eh, j'ai les enfants martiniques ici, c'est comme ça. Anyway, hein, ha chronométrer anao zo iseky parce que l'eau chaude est chère, oh, l'eau chaude. On sait que l'eau chaude est chère, mais pardon, il faut que la dame se lave. Il faut que la dame se lave très propre. Oui, ferme la porte, Aiden, s'il te plaît. Vazaro misy maky, ah, misy makikitry. Non, za ndraiky zegny tsy de tegna zay raha tiako raha fa za nandeha koragna andalindaligny fa le mentalité-n'olo zegny mandeha amitsika agny ndraiky vadindrô zegny mandeha mangala olo ampiasa zegny hoe andeha tsary nataoko tamin'ny fiaignananaka ampanasa sliponaka olo, jamais de la vie, ary tsisy handrany, jamais de la vie. Koa za mbola nameny Zagnahary angovo mahavita manasa raha siliponaka, za tompiny manasa izy ya ha zegny raha tsy normaly parce que nareo navazy nareo manambady vazaha. Bon, ny le raha tsy tiako koa de zao le maro zegny olo manambady vazaha izy io boka raha hitan'olo a Madagasikara, fa raha volaniko aminareo zay parce que zay aty mandeha any zay olo mikoragna maro raha hitany amin'olo boaka aminareo agny e. Ino masy ty e, misy sanany boaka aty zegny rô koa fa avy agny ireo mandeha voilà. Attends, za ma commentaire. Créole pareil, ajouter malgache, canard sauvage, tu restes dans l'eau toute la journée, zegny raha volagnindreo. Matinao zany ihany e. Non mais attends. Azovy viavy miseky en 10 minutes, c'est fini. Azovy. Ah non, moi même, non, non, moi je peux pas. Moi je prends mon temps. Moi je prends mon temps pour me doucher quand même. C'est la base. Hay. Non. Ke raha regny regny zegny fataony toetry ny sanany, tsy jiaby volaniko teo fa sanany. Ireo zay ka fa mandeha bazary ndraiky vadindreo vazaha igny magnano tsy mahay teny gasy. Mampalahelo. Mampalahelo. Ireo zegny avy bazary ary igny mbala tsara e, akory ô, ya karibo. Ireo magnano: "C'est combien ça? Bonjour. C'est combien ça?" Mais ma chérie, tu es malgache. Tu es arrivé dans ton pays natal. Ok? Antegna mandeha amin'ny pays natal ntegna zegny avec la fierté. La fierté, maman. On parle sa langue maternelle. C'est quoi? Vous êtes frustré ou quoi? C'est de la frustration, je comprends pas. Maro zegny reo mandeha bazary: "C'est combien? Bonjour, bonjour, c'est combien ça?" Lany fagnabaka ro mpivarotro. Nisy mpivarotro navy nikoragna taminaka viavy magnano dalidalaly ry lavani sy ny tariny magnaraka centre ville igny izy, mivolagna ha malany fagnahy eo izy ireo, izy magnano tsy mahay teny gasy izy reo ndraiky vazandreo izy. Antegna igny eo igny ndraiky tsy fahaizana teny vazaha igny koa, antegna igny koa karaha mijaly, antegna koa mamaly ireo igny sanany zay baka menitry. "C'est combien, hein? C'est combien ça? Donne-moi ça. Ça, c'est 2 euros. Non, donne-moi ça 1 euro." Na bazara andafa aty fa nareo tsy afaka minégocier karaha zegny anareo, fa anareo fa Madagasikara io tanàna mijaly. Anao mandeha bazary ndraiky vazahanao zegny, mba fa aza miady varotro eky le roe, mba aza miady varotro eky anao, mbola misy négociation de prix fo. Ma mon Dieu, c'est quoi ça? Mbola misy négociation de prix, ok, ireo miady varotro. Non, atao ataova ohatrino ma? C'est combien ça? Asa le viavy igny vogna ouais, 20 000 ariary, 100 000 francs. Je peux avoir ça à 80 000 francs? Nefa anao olo boka aty, anao andeha vakansy amy tany sahiragna agny, fa hitanao situation économique ny Madagascar, vous pouvez pas faire ça en fait. Anareo tokony mahazo carton rouge mihitsy magnano mentalité karaha zegny. Mbola hiady varotro raha fa olo mpivarotro midoko rehetra magnena koa agnatin'ny bazary ao mivarotro raha anazy. Tout ça parce que voilà, la dame, elle vient avec son mari. Allez, je vais parler en français. Je comprends pas ce que c'est bolatsara. Je comprends pas ce que c'est une vovo. Allez, on va faire olé olé. Moi, j'en ai marre de ça, hein. Non, je suis fatiguée. Je suis fatiguée même. Karaha ataony nisy koragna zay reniko tsy ela teo. Raha zegny partagendreo tamy réseaux sociaux tato, hitako tamy page ny Mohamed Abdillah. Viavy io mivolagna 16 ans zegny izy niala Madagascar, elle avait l'âge de 16 ans. 16 ans izy niala Madagascar nandeha ty, izy zay tsy mahay teny gasy. Faut m'expliquer un peu parce que là, je comprends pas quoi. Donc, tu as quitté Madagascar à 16 ans, mais en arrivant ici, tu comprends pas français. Ah! Na Mohamed Abdillah fulany fagnahy. Non, izy volaniko aminareo zegny, après c'est une question de choix. Fa le fait anareo koa fa mandeha amitsika agny avec votre, oui, avec votre, vous pouvez fermer la porte? En fait, ma mère était sur Oui, vas-y, ferme, s'il te plaît. Éteins la lumière, Aïden, s'il te plaît. Merci. Raha karakaraha zegny koragna ndraiky fa tsy atao lava, fa misy zegny izy zay navy za maraindray nagnano publication volako anareo, volako manambady vazaha misy sarotiny e, vraiment ngiahy zay koa volako anareo misy sarotiny marigny, sarotiny, sarotiny, sarotiny. Et pourtant maro aminareo tsy sambatra agnatin'ny vadiana na anareo manambady vazaha misy ndraiky mahita ny asambarana, c'est bien, fa maro zegny misouffre. Il y a des femmes dans le foyer, même avec des whiteys là, elles souffrent du 1er janvier jusqu'au 31 décembre. Voilà. Hanigny hoanigny compteny lehilahy igny. Anao fa nihina maratsagna igny? Ya. Anao tsy mihina zo hariva igny? Ino raha karaha zegny ino? Vadinao, soi-disant que tu es son époux. Vadinao tsy mahazo mihina. Ha? Tsy mahazo mihina hanigny hariva, tsy mahazo mihina hanigny mantsagna. Maman, je peux avoir une poire? Oui. Aïda, tu arrêtes maintenant là. Non, tu prends plus grand chose. Parce que tu vas avoir mal au ventre. Ok? Je prends une poire. Oui, c'est bon, ferme la porte. Faut vous arrêtez de manger là. Non, c'est bon. Vous arrêtez de manger, vous allez avoir mal au ventre. Non, mais vraiment, c'est grave. C'est grave, les amis. Moi, je vois des choses des fois. Mariny raha hitako ty fa za fo anao mivolagna anao ataondreo fa oh anao zegny comme quoi t'es jalouse de leur vie. Maman, je suis pas jalouse de quelqu'un. Moi, je remercie Dieu de m'avoir donné la place où je suis là. Za me remercier Zagnahary en place na mieny. Za ouais, je suis pas jaloux de quelqu'un. Pardon. Voilà, pardon. Je suis pas jalouse de quelqu'un. Chacun son étoile. Chacun sa chance. Je laisse ça comme ça. Voilà. Matetiky reo tsy magnano teny gasy satria vadindreo vazaha tia hera volagnindreo madamo. Raha volagniny madame maro vazaha meloko izy miteny gasy. Ouais, mais tsy jiaby, ankamaroazany c'est pour le geste. Voilà, pour le geste pochinique. Voilà, c'est tout. Mais sinon là, ça c'est pas un souci ça. Tokony hainy vadinareo hoe nareo andeha Madagascar, vous allez dans votre pays là où vous avez, hein, vous êtes venu au monde. Ino problème anao koa magnano teny gasy lay? Ino problème? Azovy lehilahy andeha empêcher za hagnano teny gasy, za mandeha Madagascar. Jamais de la vie. Ça va pas ou quoi? Lera izy magnano teny vazaha en Europe tous les jours là. Du 1er janvier au 31, il parle en français. Ça embête personne. Ça embête personne. Avy za volagna zay juste pour que vous changez un peu parce que maro zegny namagna mbala mivolagna mayala. Leranao hitanay anao tatato occupé. Oui, je suis très occupé et même encore là, je suis trop occupé. Mais za mbala ngala fotoagna kely nivolagna hoe maro namagna mbala mitaregny mentalité ny viavy sanany manambady vazaha koa fa mandeha Madagascar magnirika ampiasa manasa slipondreo. Ça ne se fait pas. Je suis désolée. Mais problème baka ndraikindraiky misy olona miazagnary chance volagniko teo koa fa tafita ela amin'ny fiainana anany izy karaha fa tsy mandeha tany. Ndraikindraiky raha tsy takatra jerinareo ne zagnahary mitesty fo. Karakory olo ty koa nameko vola karaha zegny? Karakory fihetsikinany ty amin'olombelogno karaha izy? Olekanareo tokony midoko hoe a mba hoe humain, mba migarder votre côté de humain zegny hoe mahay mahinakinika olo hoe ah ty mba mahay anareo fa ty raha mety, ty raha tsy mety. Non, ny sanany c'est pour la domination. Voilà, dominer, dominer avec l'argent, dominer ci, dominer ça, voilà, parce que za olo boka ty zegny volagno. Est-ce que la France c'est paradis sur terre? La France c'est pas paradis sur terre, hein? Voilà. Fa ny tegna koa mivolagna zo ndraikindraiky ataonareo fa zay tsy tianareo avy aty. Za tsy nivolagna zegny e. Fa les paroles antegna volagna la France c'est pas paradis sur terre io misy anareo tsy tia maregny raha zegny. Et pourtant c'est la vérité. La vie ici là. Yeah. C'est pour ça moi je vous dis anareo fa nisy chance nahita lalina navandafy, c'est bien. Fa raha tsy tiako anareo fa navaty andeha ambanimbany namagna mbola tavela agny, ça que moi j'aime pas. Voilà. Manger une poire. Mais oui, vas-y, je t'ai dit après tu prends plus rien. Tsy regninao dôka raha nivolaniko tao ideny. Igny ny tsy tiako aminany. Igny zegny ny tsy tiako hoe leranao fa navaty zegny indesinao zegny hoe andeha hagnano domination, hoe andeha ambanimbany olo parce que anao zegny voilà. Ah oui, misy olo sarotiny nanambady vazaha. Misy koa olo sarotiny nanambady olo misy vola. C'est ça. Zoboka ndraikindraiky izy volanintsika zegny marigny ndraiky volagnan'olo be io ndraikindraiky misy zegny olo zegny vola zegny ndraikindraiky zo zegny misy mahatsara izy misy ny maharatsy izy. Zegny tegna hitako aminazy. Vola io zegny ndraikindraiky misy olo koa misy zo be loatra koa magnano tafagnano raha tsy fatao. Izy koa remarquenareo. Magnano raha tsy fatao igny tafataondreo. Rô mi zegny avy za vao hoe aleo antegna misy zo fa izy na leralerany fo. Voilà. Za ka fa tsy mijaly amin'ny fiainagnanakahy za mihina voky mandry za fa ça va. Ouais. Fa karaha zegny ninakahy. Ka igny ambela koa koragna igny e, za idrika amy koragna araiky zay hitako nandalo agny amy TikTok agny. Misy koragna zay tiako partagena aminareo mikasiky anada. Resaka anada le raha. Misy vidéo-ny viavy zay micircule amy TikTok agny, viavy africain mipetraka en France. Izy zegny tsy fankahazo zo aty amin'anadany. Za zegny nipetraka nitandregny ino antony rô tsy fankahazo. Viavy io nitantara. Zay volaniko aminareo. Anada aminaka anadanao zegny. Tsy tokony tiana hitanao hijaly amin'ny fiainagnanao. Izy koa izy anadanao mankatia anao tsara beky. Ke i viavy ty zegny manambady, vadiny ndraiky anadany zegny miady koragna be. Mbola ho avy zany ampidriky avinaka aminany zegny. Ireo zegny miady koragna be zegny le vadiny anabaviny ndraiky izy. Ke i Ty viavy ty mandria fo, keka izy igny ennemie-ny anabaviny. Keka izy igny tsy de tia anabaviny. Ino avy anzavagna hoe tsy de tia anabaviny? Le fait que izy kamo ndraiky vadin'anabaviny io mandeha misenga ambadika agny. Vadin'anabaviny misenga izy kamo magnamia viavy vadin'anabaviny. Izy kamo magnamia viavy amy vadin'anabaviny songoany vadin'anabaviny ambadika agny. Le anadazy. Donc za amindray nipetraka zany analyse. Volagno karaha ty. Izy koa anadanao tianao marigny tsy magnano comportement karaha zegny. Na toa anadahinao masaky mandeha miaraka amin'ny vadinao mandeha ambadika agny, abakeo miaraka amin'olo hafa izy anadany. Ha? Izy magnano le raha ty ataony ambadika rô ny anadany izy karaha ty. Après nareo volagna za saroty. Za tsy sarotiny fa des fois les beaux-frères là. Ouais, vous dit. C'est toujours des fois l'ennemi n'est pas loin. Réveillez-vous hein. Mba mifohaza ela tsika amy donia ty fa l'ennemi là n'est pas loin de toi. Maro nareo fiainagnareo mitsakaraka azovy enneminaka ty azovy. Nefa enneminareo bodiaka amy soranareo io tsy hitanareo. Enneminany anadany. Parce que ela jiaby iny anadany, ah, anadany kamo mitady izy hisaraka. Anada magnano comportement karaha zegny, mais est-ce que lui-même là il veut mugu sa soeur ou c'est comment? Moi il comprend pas. Oh. Mampalasa eritreritrinaka raha ty rehetra afaka lomoaly volako Za zay volako mba koragna sy ty amy vidéo tsao mba karakory fahitanareo mentalité zay fa aminakahy zala anadako anada magnano mentalité karaha zay ke andeha agnamia viavy hoe rô miaraka miboaka agny hitany fa ah ana avadiko miaraka aminany agny rô magnano to magnano lera ty ataondreo agny et tout anao igny moa comme si rien n'était anao amina anabavinao amina mare amindray raha jiaby iny boelibaka hitany viavy ty tout est sorti comme ça. Ah, volagniny viavy ty, ah, zo manao ela jiaby t'étais mon ennemi, je savais pas. Maintenant latsaka amindray zao ty fankaratsiana anada ty zao ndraiky viavy ty. Voilà, c'est fini, relation iny c'est fini. De toute façon, si on parle même de la relation d'aujourd'hui entre familles là, des fois même vaut mieux même tu fais ta petite vie tranquille dans ton coin et puis t'as ton cerveau, t'as ton mental tranquille. Non, c'est la vérité hein. Parce que io donia ty problème io koa fa tsisy à gauche ary misy olo mitsakaraka anao à droite. Voilà. Mety mahazo vola amy valany izy na toka justement. C'est ça qui est dommage. Toaka ndraiky vola zay de takalinao anabavinao zala. Hein? Araka koragna hitako volaniko aminareo zegny, zay tsy tokony andeha atakalinao fitiavanao anabavinao, izy koa mariny tsy tianao mety anabavinao misofra. Hein? Anao tokony fa nagnano raha zegny, anao tsy tokony nagnano mentalité karaha zegny. Aminaka mandiniky. Zegny aveny des fois À l'heure d'aujourd'hui là, moi je cherche la paix. Pardonnez! La paix mentale. Ah oui, parce que tegna zay mba cerveau tegna ty nivadika gauche, nivadika droite maintenant. Anao na tsy mitsakaraka problème amin'olo. Des fois les gens même, c'est eux qui te cherchent les problèmes. Tsy remarquenareo. Anareo na mangala droite nareo mikoegnanareo mbola misy olo fa avy mitsakaraka anao ry.